Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay ny etoa vaovaorana. Ny etoa, ny ty vera. La vache qui rit, finaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Vous présente Le JT. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Miarabanao tonga soeto amin'ny Bricodis Ambohibao. Bricodis manolotra anao Le JT. Ty cake, le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty Le JT miaraka amin'ny Tsaradia. Tsaradia, nosy iray, tsika iray. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Rahabantsika rehetra manaraka ny Le JT amin'izao takarivany zoma 12 oktobra 2020 sy 2020 izao ireto ary ny lohateny. Tsy mbola nisy nametraka fitoriana teny anivon'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana mikasika ny maharadalàna na tsy ilay fanendrena gouvernoura hatreto ireo androm-panjakana mahefa hoy ny filohan'ny HCC. Manoloana ny olana amin'ny famatsian-drano sedrain'ny faritra sasany dia nanambara ny Jirama fa efa nisy ny vahaolana vonjy-rano vaky eo amin'izany ary efa eo andalam-pametrahana ny vahaolana maritra. Nomena fahafahana malalaka ny tantaran'ny zotra-piainana nolalaovan'ireo zatovovavy malagasy ny sedrany mafy nandritra ny fanamariana ny androany andro iraisam-pirenena ho an'ny zatovovavy. Fifandraisantsika amin'ny any ivelany hitondra ny sosikevitra amin'ireo fandaran'asa noanan'izy ireo any Madagasikara ireo mpiara-miombona antoka afaka tapabolana eo no eo. Any ivelany olona 5 no naratra vokatry ny tsatokatsy androany tany Manchester. Isan'ny hoarantsika ihany koa ny zanam-pandarana hoianao sy ny hafakely ary tsy atonona any amin'ny faran'ny Le JT ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso fa zao aloha dia santarantsika ny fotoana ny La Une. Tsy mbola nisy nametraka fitoriana na nangatam-panazavana teny anivon'ny HCC mikasika ny maharadalàna na tsy ilay fanendrena gouvernoura amin'izao hatreto ireo androm-panjakana mahefa amin'izany androany dia laza ny filohan'ny antenimieram-pirenena fa miankina amin'izay tapaky ny fivorian'ny bromaritra amin'ny herinandro no iroson'izy ireo amin'izany na tsy na izany aza no tsindriny fa ny fangatam-panazavana any amin'ny HCC dia tsy midika fa manohitra na manda ny fampandrosoana fa kosa mba azona antoka ny fampanarahan-dalàna izay fanapahan-kevitra raisina eto amin'ny firenena. Mitatitra ny vaovao amintsika Isony Andrenirina sy Dolpha Rakotoniaina. Rotokom-bolana mahery aty aoriany nanendren'ny filohan'ny Repoblika ireo gouvernoura miisa 12 nandritry ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny 25 septambra lasa teo. Tsy mbola nisy nametraka fitoriana na nangatam-panazavana teny anivon'ny HCC mikasika ny maharadalàna na tsy ilay fanendrena gouvernoura amin'izao ireo androm-panjakana mahefa amin'izany. Raha ny fanazavany filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana dia tsy afaka maneho hevitra
mikasika izay fanendrena gouverneur izay izy ireo araky ny voalaza ao amin'ny didy volana 2 tsipika aotraotra 3 andininy fahadimy ao amin'ny lalam-panorenany. Zany anaty didy mpitondrana didy volana zay mifeny fitsarana afo momba ny lalam-panorenana dia mametra ny zavatra tenenina. Zany hoe tsy afaka miteny, tsy afaka manohevitra amin'ny zavatra mitranga eto anivon'ny firenena indrindrindrindra moa zany raha resaka politika. Mariana fa isan'ireo mahefa angatam-panazavana amin'ny HCC momba izay fanendrena gouverneur izay ny Premier ministre sy ireo filohan'ny antenimera Rotonta. Androany nilaza ny filohan'ny antenimera-pirenena fa miankina amin'izay tapaky ny fivorian'ny Bramaritra amin'ny herinandro io no irisony izy ireo amin'izany na tsy. Notsindriny ihany koa fa ny fangataham-panazavana any amin'ny HCC dia tsy midika velively fa manohitra na mandany fampandrosoana fa kosa mba hahazoana antoka ny fampanarahan-dalàna izay fanapa-kevitra raisina eto amin'ny firenena. Raha miteny ve hoe misy tsy mety io dia tsy te hampandrosoan'ny firenena. Amiko zany tsy tokony izay ny ady-hevitra fa fanarahan-dalàna ny ady-hevitra. Io manara-dalàna sa tsy manara-dalàna io satria isika raha anao ataoko hoe ny argumentation ny zavatra zay atao zany dia ilazana ny hoe zay manohatra an'iny dia tsy tian'ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara ataoko fa tsy mitovy ny hevitra raha zay mampitondra zany na maolo-pirenena izy amintsika moa milaza fa tsy mba te ahita ny Madagasikara ty mandroso fa ao anatin'ny fanarahan-dalàna zay ny ady-hevitra ka misy moa ny garant-ny constitution eto amin'ny firenena lalàna dia mametraka fa ny filohan'ny institution anankitelo zany zay ny Premier ministre, ny lehibe ny Assemblée nationale sy ny lehibe ny Sénat no afaka maka ny manao saisine ny Cour constitutionnelle. Allo ve sa tsy anao sénateur anatin'ny ady-hevitra tokoa zay mieno betsaka ny tongety ny topo politika ny société civile betsaka ny mpanao gazety manontany raha mamaky gazety zay dia misy hoe faizy ianareo no tsy manao asa satria ao anatin'ny asanay zany raha manao an'izany izahay anontany HCC tsy milaza mihitsy hoe manohatra ny fitondrana indrindrindrindra fa hoe manohatra ny fampandrosoana ny firenena ity fa te hametraka ny firenentsika ao anatin'ny ara-dalàna manara-dalàna satria raha ny sanatreaviko ny fanapahan-kevitra raisin'ny fanjakana no tsy anatin'ny lalàna indrindra fa mandika ny lalam-panorenana dia le miozongozona mihitsy ny fototry ny firenentsika zany. Mbola ampahany tamin'ireo gouverneur hatreto no efa voatendry tsy fantatra kosa hoe rahoviana no anendren'ny filoha ireo gouverneur ambiny. Misy amin'ireo gouverneur voatendry nefa no efa andrainy andraiky ny atoato isan'izany ny gouverneur ny faritry Sofia ny colonel Lilson René de Roland izay ho apetraka amin'ny fomba ofisialy any an-toerana ny alatsinainy izao. Fananatanteraka fanomezan-draha androany ireo mpiasa rehetra teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana misy 10 teo eo izy ireo no nanatanteraka izany an-tsitrapo teny amin'ny foiben'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana teny Ambohida no nanaovana izay fanomezan-draha izay. Lafim-baovao hafa kosa indray antony maro no mahatonga ny fikorotana ny famatsin-drano eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Misy mihitsy aza ireo faritra tsy nahazo rano intsony tao anatin'ny volana vitsivitsy raha araky ny voalazan'ny tompon'andraikitry ny serasera ny Jirama izay tafaresaka tamin'ny Andry Lalain'Andriamasy sy Anjarakoto norainy androany dia efa misy ny vahaolana vonjy-rano vaky ho amin'izany ary efa eo andalam-pametrahana ihany koa ny vahaolana maharitra ny atran'ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitry ny Jirama. Faritra maro eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina no hiara ny fahatapahan-drano na fikorotana ny famatsin-drano. Ireo faritra manodidina no tena tapaka rano tao anatin'ny volana vitsivitsy izao. Ny eto anatin'ireo boriboritany enina kosa no mikorotana ka mandeha mifandimby isan'ora ny famatsin-drano. Isan'izany ny amin'ny toerana avo toa ny faravohitra sy ny manodidina. Antony maro mahatonga izany. Ny antony dia mazava ho azy araky ny lasainay ambienambieny hoe ny fahanteran'ny fitaovana izay tsy nisy fanamboarana na fanavaozana na fanitarana nandritra ny taona maro ny fandimby. Eo ihany koa ny fitombon'ny mponina, ny fitombon'ny filana, ny fitaran'ny tanàna. Zany rehetrarehetra zany ao anatiny daholo dia manampy an'izay ao anatin'ny vanim-potoana maintany-tsika izao na ny période d'étiage amin'ny teny teknika dia rehefa fotoana ohatran'izao tsy misy orana maina dia
raha ohatra ka tokony mamokatra 200 000 mètres cube isan'andro ny tompo-pamokarana eny Mandroseza dia miena izay miena zay famokarana izay satria kely miena ny source angalana n'le rano. Hanomboka androny dia nametrahana siterna lehibe anampy amin'ny famatsin-drano ny mponina eny Faravohatra, toerana hafa eto Antananarivo renivohitra. Andrasana ihany koa ny fiodinan'ilay fitaovana itrohana sy tarihana rano eny amoron'ankohona mba hamatsy rano ny ilany tsinanana Antananarivo. Misedra olana teknika madindinika nefa izay teo anatin'le asa satria raha asa tokony nataonay hoe ao anatin'ny 4 volana 5 volana io asa io dia tena tsy maintsy ny accélérena les travaux mba hoe hiena le durée an'le fotoana anaovana an'le asa. Efa ataoko hoe 10 andro eo zany zay zao no namarana tanteraka ny asa teny amoron'ankohona dia efa miditra amin'ny andrana teknika zay zao. Ny zavatra mitranga nefany raha ohatra ka hoe aka ohatra tamin'ny alina fotsiny zao zahay zany rehefa manao andrana teknika dia manao hoe atretsy aloha ny ataontsika androany iny ny tanjony dia mety iny dia alefantsika indray le toizantsika indray le izy mandrapatonga an'le any amin'ny farany tafiditra any amin'ny Sindimbendrano zany. Dia raha ohariko ny tamin'ny alina vao nampiakatra pression zay alina amin'le testa zany dia misy fahavakisana ny conduite sasany dia tsy maintsy zany izahay mirectifier an'ireny olana madindinika teknika ireny aloha zay vao manohy indray ny asa. Volona maharitra apetraky ny jirama kosa ny fanaovana lavadrano ampoliny any amin'ireo faritra manodidina toa ny Vato, Ambohijanaka, Ambohidrapeto sy ny maro hafa. Anisantsika ny vaovao ny lafin'ny fampianarana, ny farana androany, ny fitsarana, ny fanadinana baccalauréat, miroso amin'ny fanamarinana sy fampidirana tsikelikely ireo noty ao anaty solosaina ireo tompon'andraikitra. Raha nijery fotony izany teny Ankatso androany i Pierre Razafindramanana sy Rivonirina Tekaleo efa vonona amin'ny fanomanana ny fiodinana faharoa amin'ny baccalauréat ny mpikarakara. Anjaran'ny mpianatra kosa no nisafidy na hanao izay fiodinana faharoa izay na tsy araky ny fanazavana trany. Raha izao fomba fiasa izao dia tokony ho tratra amin'ny 17 oktobra ho avy izao izay daty voatondro ny famoahana ny valim-pifidianana baccalauréat 2024. Efa miroso amin'ny fanamarinana farany mialohan'ny ampidirana noty ao anaty solosaina ny tompon'andraikitra ety Ankatso tamin'ny ity androany ity. Hatramin'izao zany aloha zany efa azo lazaina ho vita tanteraka anio ny resaka fitsarana dia efa miditra amin'ny fandraisana ny noty fandraisana ny misy arapahany efa manao ny biscuitage vérification sasany dikan'izany efa mizotra ny araky ny tokony izy zany araky ny filazan'ireo tompon'andraikitra voalohany dia ny président de jury. Hatreto aloha araky ny fanazavana voaray dia ny taranja SVT no nahitana noty ambany indrindra. Misy amin'ireo mpianatra no nahazo aotra tamin'izany. Mpianatra moa nala bac dia tsy maintsy teny hoe misy zavatra sarotra foana ao. Fa raha zahay mpampianatra manokana na mpianatra filozofia aloha mahita fa tena hoe zakany mpianatra tsara iny. Dia hoe noty ambony sambany fety. Na teo aza izay dia nilaza ny filoha-hevitry ny Université n'Antananarivo fa efa mivonona amin'ny fanatanterahana ny fiodinana faharoa amin'ny baccalauréat ireo ambaratonga tsirairay. Fiodinana izay hanomboka ny 13 ka hatramin'ny 14 oktobra ho avy izao. Mikasika ny ressources humaines indray efa nambara ny ireo tompon'andraikitra avao ministera fa tsy miova ny base de données, tsy miova zany ny centre fa ireo ihany no ampiasaina. Raha ny vaovao farany voaray dia efa manomana lazahadina atokana ho an'ireo mpianatra hiatrika ny fiodinana faharoa ireo mpampianatra amin'izao fotoana izao. Ny akon'ny fanamarian'i Madagasikara ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zazavavy ny vaovao momba ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny any ivelany isan'ny ho hitantsika izany rehefa avy eo fa izao aloha dia hiato vetivety anatin'ny dokam-barotra.
Hotoizantsika ny fampahalalam-baovao any Trangaeny Talatamaty dia namaly ny antony fitaranan'ireo mpiasan'ny kominy Talatamaty sasantsasany ny ben'ny tanàna teo aloha androany no hazavain'ny Dr Rado izay niresaka tamin'ny Andry Ralain'Andriamasy sy Anjara Kotonorainy fa efa voavany olona ny KNAPS sy ny AMIT fa mikasika ny fifanarahana arakasa kosa dia efa nifampiresahan'ny mpitantana tamin'ny TEPIC ary hoahitsy sy hazavaina izay nanitikitika ny sain'ny mpiasa. No hazavain'ny Dokotera Rado ben'ny tanàna Talatamaty teo aloha fefa nalohan'ny fanjakana avokoa ny trosana ratsakemboka KNAPS hatramin'ny taona 4 no makany ho an'ny kominy Talatamaty toro komina maro teto Madagasikara nanana olana tamin'izany. Efa andalam-pandoavana ny ambiny ireo mpitantana ivon'ny komina. No hazavaina ihany koa androany ny mikasika ny fanarana asa izay mampimenimenina ireo mpiasa sasany toy ny hoe nampidinina ho CDD ireo efa CDI. Amafiziko tsara aloha fa tamin'ny androko zany hoe nomboka 2007 nakaty dia tsy nanao contrat na CDI tamin'ireo mpiasa ireo nanray ary convention daholo no natao zay natonga tena tsy mahafantana an'izany ary taty orina nikaroko amin'izay ny taratasy zareo midradradrana zany misy tokoa ny taratasy nataony tany amin'ny 2004 dia misy hoe recrutement définitive fa ny olana dia nijanona teo anivon'ny commune na le taratasy zany hoe contrat entre les employeurs sy entre ny mpampiasa dia ny maire zany izy fa tsy nandeha nakany amin'ny inspection de travail ilaina nefa i visa ny inspection de travail iny mahazo savany za fa tsy misy manana an'izany reo fa tonga dia zay le izy ny tamin'ity taon'ity amin'izay rehefa taloha zany dia afaka namoaka vola foana satria misy convention ara-dalàna tao misy an'le soi-disant lazaina hoe CDI raha zay filaza azy za aloha zany tsy miconsidéré ny CDI satria le zavatra tsy légal ara-dalàna dia amiko zany tsy CDI fanajana zany tsisy fanararotana tao ny ancienneté-ndrareo teo foana tsy nroany izy tsy nataony in'inona izy fa kosa niresaka hoe tamin'izao fotoan'izao lasa CDD tena elakotsiny amin'ny mpiasa le zavatra tena teo amin'ilay fomba nametrahana n'ilay article samihafa ao anatin'ilay contrat zany tokoa misy olana ny tao an-tsainy ny zareo tao amin'ny TEPIC na ny trésorier principal intercommunal zay nitaky an'io dia ny ao an-tsain'ndrareo dia hoe les salaires tous les ans 12 mois no anaovana contrat iny zany ny tao an-tsainy fa tsy hoe le olona amin'ny ancienneté sy ny rehetrarehetra fa nefa nazanona zany ary nazary teo amin'ny placen'zareo dia mahatsiarika koa hoe ohatrany tsy mety zany satria ahoana moa zay zany raha 12 mois dia horoana ve zay tsy resaka fandroana mihitsy le izy fa rehefa resaka zany zay satria efa fampitany resaka rehetra dia isy zany fanitsina n'iny contrat iny ary efa nanaiky ny tany amin'ny TEPIC zany isy ny fanitsina n'iny raha iny le resaka hoe contrat de 12 mois iny no atao dia hoe sorona iny hosolony na farafaratsiny ho tazominy fa asiana avelon kosa anazavana fa resaka contrat na salaire ny 12 mois iny. Mikasika ny amity kosa ilay orinasa mitsabo mpiasa dia no fidiran'ny komina Talatamaty ao anatin'ny TEPIC na tahirom-bola ifandrombona amin'ireo komina maromaro ao anatin'ny district Ambohidratrimo no antony natary izany efa miverina amin'ny laoniny izany amin'izao fotoana. Fa teratany sinoa iray kosa no nampodinan-kely ny tany Chine no ny disadisa misy eo aminy sy ny sinoa iray hafa ny polisy misahana ny fanaramaso ireo vahiny no nanatitra ilay sinoa teny amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato tsy nampahafantarina ny mpisolo vava sy ny mpiaro olo io zany fanapa-kevitra izany manafy sy na tsindry avy any ambony anakanana ny fandrarana ireo voakasika ity raharaha ity nanangona ny vaovao Itreredoara sy Totara fananany Wuziqian mpandrarasino monina sy mipetraka any Chine ireto 6 alina maniry any an-dranovorotolo ary reto nampidina ankerin'ny tany Chine ny alakamisy teo anefa ny tenany teo ampanaovana fanadiadiana azy ny sampana heloka bevava no injay nisy polisy hafa avy amina sampana mpanaramaso ireo vahiny nandray ny tenany ka mody nilaza tamin'ireo mpisolo vava azy fa hanatitra azy any amin'ny fitsarana no injay ny vilalana nankany Ivato ary naondrana tao anaty fiaramanidina ny azo any Chine ilay lehilahy. Anton'izany ny disadisa misy eo amin'ny Wuziqian sy ny mpandraraha iray hafa izay notoriny. Ratsaivina dia nitady fiara-miasa tamin'ny Wuziqian tany Chine io teratany sinoa io. Nilaza fa manana tany mirefy 2 hektara ao an-dranovory any Toliara ny tenany izay hitrandrany ny 6 alina.
efa misy 700 hektara nanombohan'ny asa saingy nitady mpamatsy vola ny tenany ka i opozisianina no nifanaraka taminy. Vola manodidina ny 1.2 miliara ariary no novatsiana ho an'io teratany sinoa io saingy tsy zarizary ny fitrandrana taty aoriana satria tsy niakatra mihitsy ny vokatra. Voaterinidiny fotony nakaty Madagasikara i opozisianina ka natsikaritra fa tsy nandeha tamin'ny laoniny avokoa ny asa rehetra, tsy izay ihany fa tsy nisy akory ny voly sy zalina izay natao kanefa ny vola efa lasa. Natsiaro teny voafitaka sy voasoloky mihitsy ilay mpandrarà ka nametraka fitoriana. Tsy navita nanao inona koa nefa ny tenany satria efa zatra loatra ny eto Madagasikara ilay teratany sinoa hafa ka mahafantatra ny varavarana tokony ho dondomina rehetra. Tsy tontosa ny fitoriana napetraky opozisianina fa nivadika tamin'ny indray aza ny fitoriana hany ka izy izay nitorindray no lasa noenjehina nomena IST na tsy fafahana mivoaka ny faritry Madagasikara mihitsy aza. Antony nampiantsona azy teny amin'ny sampana Elkabevava hanaovana fanajajina ary ny afara hatramin'ny fampodiana azy ankeriny. Nanambara ny mpisolo vava ny opozisianina fa tsy manara-dalàna izao fampodiana ankeriny izao, tsy nisy ny fampafantarana mialoha 7 andro farafahakeliny ary mbola ananan'izy ireo pirofo fa ilay mpandrarà sinoa no niantoka ny sarandalana fampodiana n'ilay voasoloky. Miantso ny fitondram-panjakana izy ireo hijery akaiky ny zava-mitranga izay mamono antoka ny mpandrarà vahiny maniry ny hampiasa vola eto Madagasikara. Vola mahery ny 1.2 miliara ariary no faty antoka no solokina tamin'ity raharaha ity. Nomena fahafahana malalaka ny tantarany zotra-piainana nolalovany kosa ireo zatovavy malagasy ny sedrany mafy. Izy ireo izay niarany herisetra ara-nofo sy ara-tsaina noporofony ireo tovavy ireo niezaka lehibe nataon'izy ireo nahafahany niarina tamin'ny fiainana. Nisy androany fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zazavavy ary isan'ny nanatrika ny hetsika mikasika izay feno hazarianina sy rivinirina tekaleo. Roa amby 37 isanjato ny mpona malagasy dia tovavy latsaka ny 5 taona avokoa. Maro ny olana sedrain'izy ireo iarany herisetra miompampana na izany ara-nofo na ara-tsaina. Ireo herisetra ireo dia entina animbana ny toe-tsain'ireo tovavy ireo na ihany koa ny hoaviny. Anisan'ny niady mafy tamin'ny zo ny lanto, izy izay niarany insistensy fanaratsiana no ny toe-batany. Tsy ataony sakana ahatratraran'ny tanjona anefa izany. Dia noho ny toe-batako izany hoe somary vaventy za dia matetika voelikilika, matetika voateniteny. Marobe ny fijery totototika ny olona amina hoe jereny vaventy be, jereny ohatran'izao. Dia amin'ny mahazatovavy kely anahy dia marary ny voan'izay. Indrindra moa fa tsy ny olona ivelany ihany manao anazy fa hatramin'ny fianakaviana ihany koa. Fa niezaka hatrany ohatran'izay, niezaka hatrany nanamboatra ny toe-tsaina hoe tsy ny toe-batanao ihany no mamintina hoe iza ianao. Dia niezaka ny ohatran'izay. Dia niafatra ho an'ny zatovavy malagasy rehetra zany, azany mahavehivavy anao, azany toe-batanao no ataovy sakana eo amin'ny fiainana. Fa raha manana ampopo ianao, raha manana etaeta dia ataovy ihany fa tsy zavatra tokony hasakanao amin'ny fiainanao. Fa raha vehivavy ianao dia efa tombony manokana ho anao zany amin'ity fiarahamonina misy antsika ity. I valom-bavaka kosa indray dia niarany herisetra ara-nofo teo amin'ny 14 taonany. Nangidy tamin'ny sy ny reniny niatrika an'izany. Nanana tanjona hoe za tsy maintsy lasa ingénieur agronome hatramin'izay hoe zavatra rehetra efa vitako dia zandray za zay vao hemotra fa tsy maintsy todiko hatramin'ny farany ny tanjoko na ina zava-misy na ina zava-misy. No eritreretinao vily objectif anao hoe anampina ireo tanora ankizivavy ao anatina situation mitovy aminao raha sendra karahan'izay. Dia vonina aloha revitra anazy ireo hoe zao zavatra tokony atao miezaka miady foana eo amin'ny fiainana dia raha ohatra ka hoe sendra mandalo fahasahiranana dia mitady zavatra afaka hoe fitonana afaka hanampy hatafitana amin'ilay tanjona. 7 miravavy izy ireo no nizara ny sedram-piainany nandritra ny fentim-pankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tovavy teny Andrainarivo. Loha hevitra tamin'ity taona ity ny hoe zazavavy matanjaka tsy voasangatsakana ary tsy misy aitraitra. Dia ny UNICEF miaraka amin'ny UNFPA niarany vondrona niaraka amin'ny TEDx Antananarivo hanome lanja manokana ireo ankizivavy mba hahafahan'izy ireo maneho ny heviny
resaka ny zavatra manahirana azy amin'ny fiarahamonina ary indrindrandrindra ihany koa maneho fa afaka mahavita tena sy manao zavatra ny ankizivavy. Afatra ray ho an'ny fiarahamonina itenenana hoe omeo anjaran'ny vehivavy koa ny teny omeo hevitra ny vehivavy dia ankizivavy voninahitra zareo dia izay ny tena antony karakarana ny tiantsika androany ity. Anampy amin'ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny tovovavy ary ny zazavavy ireto tanora malagasy ireto, say miady ho an'ny hoaviny. Mbola maro amin'izao fotoana izao ireo zaza malagasy tsy misitraka ny zony. Androany ary dia nisy ny atrikasa niarahana tamin'ireo mpitarika eny anivon'ny fiarahamonina sy ny mpanao gazety ho amin'ny fampiroboroboana ireo fihetsika fototra fanaon'ny ankohonana na ny pratique familiale essentielle. Teny Anosy no nanatanterahana izany androany ary isan'ny nanatrika izay tena toerana ihany koa Sonia Andrenirina sy Tol Farakotoniaina. Zaza iarany tsy fanjari-tsakafo, zaza tsy mandeha tsekoly, zaza iarany herisetra, sombony amin'ireo endrika isehony tsy fisitrahany zaza malagasy ny zony eto amintsika. Manoloan'izany indrindra dia nisy ny famolavolana ny PFE na ny pratique familiale essentielle izany hoe ireo fihetsika fototra fanaon'ny ankohonana nanomboka tamin'ny taona 2024. Nanomboka tamina faritra telo ny tetikasa, Anosy, Analanjoroafo ary Atsimo andrefana. Efa maro ny vokatra azo tsapahitanana nandritra izay taona maro izay raha ny fanazavana ity tompona ndraikitra iray avy eo anivon'ny ministera ny ady-tany sy ny fitsinjaram-pahefana izay isan'ireo mandrafitra ny vovonana ho fampiroboroboana ny PFE. Efa nisy be da be ny vokatra satria raha fantatsika tsara dia 7 ny isan'ireo PFE reo 7 mahasana izy ireo ny ara-tsakafo, ny ara-pahasalamana, ny fitandrovana ny ankizy, protection des enfants zany, tafiditra ao ihany koa ny resaka sakafo ara-pahasalamana, tafiditra ao ihany koa ny resaka latrine ohatra fananan'ny olona ny latrine, fananan'ny olona ny rano fisotro madio, zavatra maromaro zany ao anatiny io dia efa hita tokoa ny vokatra ary misy ny base de données izay mampiseho an'izay vokatra azo nandritra ny taona maromaro izay. Androany kosa dia nisy ny atrikasa niarahana tamin'ireo mpitarika ny anivon'ny fiarahamonina sy ny mpanao gazety ho amin'ny fampiroboroboana ireo fihetsika fototra fanaon'ny ankohonana na ilay pratique familiale essentielle. Fanamafisana sy fanentanana bebe kokoa mba hisiany fandraisana andraikitry ny rehetra. Ireo ray aman-dreny sy ny ankizy ary indrindra ny tanora moa no tena kendrena ao anatin'ny PFE. Marihana fa ministera 7 no mandrafitra ny vovonana ho fampiroboroboana ny PFE miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka isan-tsokajiny. Manohana rabola sy ara-teknika ny PFE kosa ny UNICEF. Fataoriny ny fanapa-kevitra nandritra ny fiaraha-midinika GDS farany teo dia nisy ny fiaonana teo amin'ny gouvernemanta sy ireo mpiara-miombonantoka. Dinika izay notarian'ny Prime-ministre lehibe ny gouvernemanta Tsay Christian teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny hitondra ny sosikevitra amin'ireo fandaharan'asa izay anohanan'izy ireo an'i Madagasikara ary ireo mpiara-miombonantoka afaka tapabolana eo nanangona ny vaovao ijery Etoara sy Tol Farakotoniaina. Nanolotra ireo fototra iangan'ny fandrafetana ny tetim-pivoarana vaovao na ny plan d'émergence Madagasikara izay narafitra araka ireo vinina ny filohan'ny République amin'ny alalan'ireo velirano 12 ary mifanaraka amin'ny politika ankapobeny fanjakana ny gouvernemanta. Nambaran'ny Prime Ministre fa ankasitrahan'ireo mpiara-miombonantoka ny fomba fiasan'ny gouvernemanta amin'ny fahaiza miara-midinika no mafisina fa ao anatin'ny 2 herinandro dia hitondra ny sosikevitra amin'ireo fandaharan'asa hanohanan'izy ireo any Madagasikara ireto mpiara-miombonantoka ireto ka ho arindra hifanaraka amin'ity tetim-pivoaran'ity zany. Miroso aingakaingana zany atsika satria efa mamolavola sady atsika ny teti-bola-panjakana amin'ny taona 2024 ka ny teti-bola-panjakana amin'ny taona 2024 dia zavatra anankiray entitsika na fitaovana anankiray entitsika fanatanterahana io tetim-pivoarana fampandrosoana firenena vaovao io zany. Koa izay no fitahina ao anatin'ny iray volana zany ary ny filohan'ny République no hanolotra azy araka ny fanambarany ny Prime Ministre hatrany. Andalam-panomanana ny teti-bola-panjakana 20 isika izao. Io teti-bola-panjakana io no fitaovana ahafahana manatanteraka ny velirano ny filohan'ny République.
Fa androany ny fotoana ny fanomezana anolorana ireo loka lehibe tamin'ny fisariana someso izay natao tamin'ny lahady lasa teo niaraka tamin'ny salon de loto 7 olona telo no nosariana azony loka raha toka mahery ny 3 alina sy 1 hetsy ny nandray anjara tamin'izay fisariana izay fiara moto finday ary avy amin'ny telomasy karatra hazona makasolika mitentina 10 hetsy ariary no nozaraina tamin'ireo voasarika. Tamin'ny alahady hariva teo no natao ny fisariana tamin'ny lalao someso natao nandritra ny salon de loto raha toka androany kosa nanomezana ireo loka ho andreo voasarika. Fiara miisa 7 no nasaina ny safidianan'ny Rakotonarivo andro voara izay nahazo ny lalana voalohany tamin'izany. Botomanonga Arthur nahazo ny moto ary Razakatinami Malalazy kosa no nahazo ny finday miaraka amin'ny fahafahana makasolika tentina 10 hetsy ariary. Niaraka tamin'ireo ray aman-dreny ny andro voara androany izay nibata loka roa sosina fiara miampy moto. Tamin'ny voalohany aloha ohatrany hoe tsy dia nino aloha fonjeran'ilay live tamin'ny Facebook dia izay aho tena faly be mihitsy na zao ary mbola faly tsy hitako izay anaovana ny tenako aloha amin'izao fa faly tanteraka. Marina fa fiara mitentina 7 tapitrisa ariary tsirairay avy ireo nampisafidianana ny andro voara ary samy raitra avokoa. Fa ilay fiara nisafidiany mbola miampy moto iray vao nahatratra izay teti-bidy izay. Mitohy hatrany ireo lalao iarahana amin'ny telma ka manantena ny fandraisana anjarantsika rehetra. Ho fanampiana ireo zaza malagasy kosa dia nisy ny hetsika fidiran'ny mpianatra izay no karakarain'ny Vivo Énergie miompana indrindra amin'ny fanomezana kit scolaire ireo ankizy sahirana ao amin'ny classe T5 manerana ny EPP miisa 100 arahantsika ny fanampanazavana mikasika izay. Mandritra ity volana oktobra iray manontolo ity dia misy ny hetsika manokana izay karakarain'ny Vivo Énergie Madagascar. Hetsika izay miompana amin'ny tansorika sy fanohanana ireo zaza malagasy amin'ny fanabeazana. Ankizy sahirana amin'ny classe T5 mitotaly 1 alina manerana ny EPP 100 no hozarain'ny Vivo Énergie fitaovam-pianarana feno. Ny fandehan'ilay kampania moa zany dia isaky ny mividy bidon Shell Rimula X ny client anankiray dia manokana kit scolaire anankiray ho ana zaza iray zany ny Vivo Énergie. Dia ao anatin'io hetsika na kampania io moa zany dia tianay zany ampiseho an'ny mpanjifa sy ny mpiaramonina zany fa mandray andraikitra amin'ny fiaramonina izahay dia ny mpanjifa ihany koa rehefa mandray anjara mividy izy dia mitondra ny anjara birikiny ihany koa ao anatin'ny fanabeazana. Marina fa ankoatra ny fanabeazana dia isan'ireo orinasa mandray anjara feno amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny arlozany fifamoivoizana ny orinasa Vivo Énergie. Izay ihany koa no mitondrantsika amin'ny maresaka avy any ivelany olona 5 no naratra vokatry ny tsatokantsy tany Manchester androany no nitrangana izany tamina tranombarotra goavana iray. Mbola ankamantatra hatreto ny antony fihetsika ilay lehilahy nanatsatokantsy na izany azy efa voasambotra izy ary efa miatrika fanadihadiana any amin'ny polisy. Tsy nampoziny rehetra ny zava-nitranga androany maraina tao amina tranombarotra goavana iray tany Manchester avaratry Angleterre. Lehilahy iray no nandratra olona 5 tamin'ny alalan'ny tsatokantsy. Nalefa aingana tany amin'ny hôpitaly izy ireo anaraka fitsaboana. Tokony ho tamin'ny 12 rasifefany orana toerana no nantsona ny fiara-pitondra marary. Mariana fa tsy nisy ny ainana fohy saingy mbola ankamantatra hatreto ny antony fihetsika ilay lehilahy nanatsatokantsy. Efa 10 taona io lehilahy voarory nandratra olona io ary efa voasambotra ka tazomina vonjomaikany amin'ny polisy miatrika fanadihadiana. Fantatra fa isan'ny andray an-tanan'izao raharaha izao ny avy amin'ny polisy ny aty amin'ny fampiororona. Mbola mijanona eny amin'ny toerana nitrangan'ny fandratranan'ny polisy ary navoaka avokoa ny olona rehetra tao amin'ilay tranombarotra goavana Arndol.
Izany mitana ny sainy mpanara-baovao ihany koa ilay fitifirana izay nahafatesan'olona tany Alemana. Fantatrary fa efa nentina niatrika fampanoavana momba ny ady amin'ny fampiororona ilay lehilahy izay voaroroana nanao izay fitifirana izay, ary ihany koa nitrankeriny tamina sinagoga. Entitra ny manam-pahefana ny Alemana ka nilaza fa tsy handefitra amina trangana fanavakavana. Ity entina amin'ny angidim-bity ilay lehilahy voaroroy ho nitifitr'olona tany Alemana dia hiatrika fampanoavana momba ny ady amin'ny fampiororona ny Karlsruhe. Stefan B no iantsony ireo hainao manjery Allemand azy. Vesatra ny anjian'io lehilahy io ny fikasana hiditrankeriny tao amin'ny sinagoga ny Halle miaraka amina fitaovam-piadiana 4 karazana, ary vokatry ny tifitra nataony no nahafaty vehivavy sendra nandalo sy lehilahy iray tao amina toeram-pisakafoanana turka. Vokatry izay toetra raha izay nanome tokony manam-pahefana ny Alemana fa hoentitra amin'ny trangana fanavakavahana ataony antoko farany ankavanana. Dieses brutale Verbrechen gestern enatra ho an'ny firenetsika ny erisetriny. Tsy tokony hitrangy eto Alemana akory ny zavatra ohatr'ireny. In Deutschland eigentlich nicht passieren. Wir müssen leider mampalahelo saingy tsy maintsy lazaina ny marina. Und die Wahrheit lautet satria mahazo vahana loatra ny fankahalana jiosy sy ny endrika fampiororona voizin'ny antoko farany ankavanana eto Alemana. D'extrême droite en Allemagne est très élevé. Terrorismus in Deutschland ist sehr hoch. Niteraka fanafitohinana tany Alemana ny fanafian'iny, indrindra ho an'ny fiarahamonina jiosy. Maly ariva, anarivony teo ny olona nivondrona teto Halle, nanao etsi-patsiarovana ireo niaram-boiny. Nanatombo 200 ny etsika maneho fankahalana jiosy raha mitany tamin'ny taona 17 hoy ny antotanisa avy amin'ny polisy. Mialohan'ny anarantsika ny zanam-pandarana manaraka dia ndelo tsy ahivina vetivety ireo vaovao izay niarantsika nijery teo. Isan'izany ny hoe tsy mbola nisy nametraka fitoriana teny anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mikasika ny maha-ara-dalàna na tsy ilay fanendrena gouvernoura hatreto. Manoloana ny olana amin'ny famatsin-drano kosa izay sedrain'ny faritra sasany eto an-drenivohitra sy ny manodidina dia nanambara ny JIRAMA fa efa misy ny vahaolana vonjy-rano vaky ho hiatrehana izany, ary efa andalam-pametrahana ihany koa ny vahaolana maharitra. Nomena fahafahana malalaka ny tantara ny zotra-piainana nolalovan'ireo zatovovavy malagasy ny sedrany mafy nandritra ny fanamariana ny 12 Oktobra, andro iraisam-pirenena ho an'ny zatovovavy. Ho an'ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany dia hitondra ny sosikevitra amin'ireo fandaranasa izay anohanan'izy ireo any Madagasikara, ireo mpiara-miombonantoka afaka tapabolana eo. Reto kosa indray ny zanam-pandarana iarahantsika mijery rehefa avy eo. Ny sarin'ny Miss Madagasikara 2024 no nanontaniana ireo sendra ny mpanao gazety ny Dreamin tamin'ny Oyanao androany. Ny fampiasana ny abakosa izay fomba ahaizana kajakandrina aingana no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Dia hiato vetivety anatin'ny dokam-barotra indray isika ary verineto hiara hijery ireny zanam-pandarana ireny.